Mahakasika kosa ny raharaha fakana an-keriny teratany vahiny, jiolahy isan'ny rain-dahiny indray no tratran'ny polisim-pirenena ny herinandro lasa teo tany amin'ny faritra Alaotra Mangoro iny. Ndeha ho arahintsika ny andinindiny mahakasika izay. Tratran'ny mpitandro ny filaminana ny jiolahy rain-dahiny amin'ny resaka fakana an-keriny izay isan'ireo jiolahy niaraka tamin'ny ekipan'i Mahandry efa maty sy ry Lama izay malaza ratsy amin'ny fakana an-keriny. I Rafy no fahafantarana ity jiolahy rain-dahiny ity. Efa isan'ireo mpamerin-keloka ity tratra ity ary efa nitsoaka matetika ny fonja ihany koa ny tenany. Ny taona 2002 izy no naiditra am-ponja voalohany ary nitsoaka ka ny taona 2003 izy dia tratra indray. Ny taona 2007 ihany koa dia mbola tafatsoaka ny fonja ny tenany. Fomba fanazahoana azy ny 16 volana septambra 2014 teo zay dia nahazo vaovao marim-pototra zany fa hoe manao karazana ferme any amin'ny faritra maro voalavo Beforona any amin'ny route-n'i Tamatave iny zany, any Moramanga, le Rafi io zany. Zany hoe rehefa avy manao kidnapping le dala, rehefa avy manao fakana an-keriny dia mahazo ny anjarany dia any izy no miafina, dia manao karazana ferme ilay dala, dia any izy mipetraka, dia na ny mouvement-na vola ampiasainy ara tsy izy no mi-déplacer fa olona no irahany, dia rehefa tena tsy maintsy izy mi-déplacer dia mampiasa an'ireto karapanondro hosoka ireto izy, izay ny anarany ato anatin'ity Andriamanantsoa Ndrato Michel ihany, dia ny sariny fa ny mahakasika azy rehetra rehetra tsisy izy, satria Eric moa no nahafantaran'olona anazy hoe Dira Fy, fa raha vao hoe Michel na ohatr'izay dia efa tsy fantatra izy zany ao anatin'izay. Dia niainga moa ny élément-nay zany tamin'io fotoana io, dia ny maraina ny faha-17 ny volana septambra zany izy voasambotra tamin'io toerana io. Ahiana ho tompon'antoka tamin'ny fakana an-keriny ilay teratany karana Alec tany Tamatave ihany koa i Rafi, saingy tsy mbola niaiky ny heloka izay vitany izy. Miisa telo ankehitriny ny fampiangana mahazo azy, ka isan'izany ny resaka fitsoahana ny fonja, ny fakana vola tamina tompon'andraiki-panjakana ary ny fanekena fa isan'ny naka an-keriny ny tompon'ny quincaillerie Sambatra teny Andravoahangy.